Ampifaliana ry havana nazoantsika mihaona amin'ity andro talata ity, azontsika mihaino ny tenin'Andriamanitra indray. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika ary ny fampaherezan'ny Fanahy Masina. Amen. Talata 14 jona 2025, Ibanjinantsika ireo hevitra manao hoe Antompo fahefana. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Mihirà firam-baovao ho an'i Jehovah, fa efa nanao fahagagana izy. Ny tanany ankavanana sy ny sandriny masina nahavitany famonjena. Jehovah efa nampahafantatra ny famonjeny, teo imason'ny jentilisa no nanehoany ny fahamarinany. Efa nahatsiaro ny famindram-pony sy ny fahamarinany tamin'ny taranak'Israely izy. Efa nahita famonjen'Andriamanitsika ny vazan-tany rehetra. Amena. Ary noho izany mifalia ry lanitra, sy ianareo izay monina eo aminy. Eny ianao ry tany, sy ny zava-manan'aina eo aminy, eo aminy. Ary noho izany mifalia ry lanitra. Sy ianareo izay monina eo aminy. Eny ianao ry tany sy ny zava-manan'aina eo aminy, eo aminy. Fa efa tonga ny Mpanavotra anareo. Lay Alfa sy Omega, voalohany sady farany, fiandohana sy fiafarana. Fa efa tonga ny Mpanavotra anareo. Lay Alfa sy Omega, voalohany sady farany, fiandohana sy fiafarana. Ho an'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana sy ho an'ny Zanak'ondry anie, ho an'ny Zanak'ondry anie, ry Zanak'ondry Aja, aja, saotra, mandrakizay doria, amen. Ho an'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana sy ho an'ny Zanak'ondry anie, ho an'ny Zanak'ondry anie, ry Zanak'ondry Aja, aja, saotra, mandrakizay doria, amen. Ary noho izany mifalia ny lanitra, sy ianareo izay monina eo aminy. Eny ianao ry tany, sy ny zava-manan'aina. Eo aminy, eo aminy. Andeha hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra mahagaga sy hafa loatra Ianao, ka mendrika ho deraina, ary tsy misy manakana Anao hanao izany noho ny herinao sy ny asanao. Mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy sy miaro anay. Misaotra Anao izay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay. Fa afaka manavao anay Ianao ary mijoro ho vavolombelonao amin'izany koa izahay. Midera sy mankalaza ary mahery voninahitra sy narinao masina izay Tompo ô. Ary dia mahatsiaro koa ny fahalemenay eo anatrehan'ny fahamasinanao. Mifona aminao izahay. Mamindrafo aminay mamelà ny herikay. Fanahy Masina ô, midira ety anatinay raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofon'aina izahay. Azonay maneho fa manam-pahefana Ianao ary Anao irery ihany izany. Mitenena Tompo fa vonon-kihaino Anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Ny hofonaina ho antsika amin'ity andro ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo fahenina amby 60, ny andininy fahadimy ka hatramin'ny fahafito. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Avia, ka jereo ny asan'Andriamanitra. Mahatahotra ny zavatra ataony amin'ny zanak'olombelona. Efa nampodin'ny ranomasina ho tany maina izy. Nandeha tongotra nita ny ony ny olona. Tao no nifaliantsika tamin'Andriamanitra. Manjaka mandrakizay amin'ny heriny izy, ary ny maso mandinika ny feriny etsy samihafa. Aoka tsy hanandra-tena ny maditra. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanan'ilay Jesoa Kristy ilay tonga hitady sy hamonjy ny very. Mofonaina novakiana tamintsika teo Salamo faha 66 andininy fahadimy ka hatramin'ny fahafito. Nosoratan'ny mpanao salamo izany ry havana, ho fiantsoana izao rehetra izao hisaotra an'Andriamanitra noho ny nataonao amin'ny mpanompony. Ka inona no takiana aminao? Jereo ny asan'Andriamanitra. Jereo ny asan'Andriamanitra. Ity andininy ity ry havana dia manasa ny olona handeha hijery ny asan'Andriamanitra, izay mahagaga sy mampahatahotra noho ny fiantraikany amin'ny olombelona. Rehefa miteny Izy dia tanterahany izany. Raha nilaza tamin'ny vahoaka Izy fa hanafaka azy tany Egypta dia tamin'ny fomba mahagaga nanatanterahany izany. Tonga mamonjy izao tontolo izao i Jesoa Kristy. Ary ny finoana Azy no tena asan'Andriamanitra. Mila mijery ny asan'Andriamanitra isika ry havana, mba hatoky Azy amin'ny fotoana sarotra sy hamelomany ny fanantenana indray. Izao koa ry havana, mifalia amin'ny fahasoavana. Izany koa hita eto, ny andininy fahenina. Mamerina ao an-tsaina ny fanafahana tany Egypta sy ny fandalovana ny reniranon'i Jordany ity andininy ity. Izany zavatra nitranga lehibe teo amin'ny tantaran'i Israely izany no niteraka fifaliana ho azy ireo. Tena fahasoavan'Andriamanitra tokoa. Tsapan'izy ireo ny fidirin'Andriamanitra an-tsehatra manampy manoloana ny fahavalo. Feno fifaliana izy ireo rehefa tafita. Ny fifaliana sy ny fankalazana dia mariky ny fahatsiarovana ny asan'Andriamanitra. Koa aoka isika ry havana ho vavolombelona amin'ny hafa momba ny asa sy ny fitahian'Andriamanitra nataony tamintsika koa. Ny hafatra fahatelo eo ry havana ny andininy fahafito, Matokia ilay Mpanjaka mandrakizay. Izany ry havana, matokia ilay Mpanjaka mandrakizay. Mampahatsiahy ny Soratra Masina eto fa Andriamanitra dia mifehy izao rehetra izao amin'ny heriny mandrakizay. Mananatra ireo miavonavona sy tsy manaiky ny fahefana Izy. Noho izany, afa-tahotra amin'ny asan'ilay ratsy ny olona matoky Azy, satria Izy no mpitondra. Andeha hatoky ilay Mpanjaka mandrakizay satria izay mivadika aminy dia tsy hahita fahombiazana mihitsy fa Izy no Tompon'ny fahefana. Saino izany ry havana, raiso indray mba ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra Anao noho ny mofon'aina nomenao anay. Ahaizanay mijery ny asanao Andriamanitra, ka hifaly amin'ny fahasoavana arotsakao, ary indrindra koa hahatoky Anao Andriamanitra ilay Mpanjaka mandrakizay. Mivavaka aminao izay Tompo ny amin'ny asa nomenao anay hivelomanay. Ianao no anavao anay hatrany amin'ny fifandraisana amin'ny mpiara-miasa. Tompo o, meo asa ireo mitady izany. Tompo o, mivavaka aminao izay an'ireo marary mila ny vavakay. Atsory ny tananao hanendry ny rofy sy ny aretina rehetra. Tohano ny asa fitsaboana. Atanjao ireo azon'ny manjo. Ampio ireo marefo sy kola sy sahirana. Tsinjovy ireo any am-pigadrana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay ka ampaherezanao anay amin'izay ataonay sy ny fikasanay. Tahio ny fianarana, ny fitaizana ataonay. Tompo ô, vonjeo ny firenenay. Eny avoty izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay ivavahanay no angatahanay izany. Miaraka amin'ilay vavaka nampiombonina anay manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, Ao masina anie ny anaranao, Ho tonga anie ny fanjakanao, Atao anie ny sitraponao, Ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, Ary mamelà ny helokay, Tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, Fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery, Ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, raiso amin'ny finoana izany hahasoa anao. Hitahy sy hiaro anao anie ny Tompo, hijery anao an-kamoram-panahy anie ny Tompo ka hiantra anareo. Handray anareo amin-kazavam-po anie ny Tompo ka hamehy anareo ny fiadanana. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.